Mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 14 mey 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 15 mey 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Ho maina amin'ny ankapobeany. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. An'onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano madinika avy atsimo atsinanana. Cap Est hatrany Mahanoro. Andrahona mety arahin'orana malefaka amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho maina miandalana manomboka ny tolakandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Hahatratra 1,8 metatra manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,4 metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny atsimon'ny Tampolo. Hiodina ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa ny any Ekafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onja be ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 2 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja an-dranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeany. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hananika hatramin'ny 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, indrindra ny maraina. Ho tonona adin'ny mpanonja an-dranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 4,9 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, andrahona vitsy. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Hitoetra ho avy atsimo atsinanana kosa rehefa manakaiky an'i Cap d'Ambre ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho tonona adin'ny mpanonja an-dranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 4,6 metatra.